Tonga saina be hoe rehefa dilan'ny 20 taona niainana teto tany a dia manomboka be miakatra sy misy foana matetika ilay crise existentielle. Eo ndre ilay manontany tena hoe inona ny zavatra efa vitako ndritry ny fiainako, inona ny zavatra tokony mbola tokony ataoko amin'ity fiainako, nanahoana ny fiainako, ndry amin'io a ilay sady tsy anaty fahatanorana, tsy ao anatin'ny fahantenana fa eo anelany. Raha ohatra ndry ka raha aty amin'ny sistema aty a France dia tsy manana le offre moins de 25 ans intsony nefa ndriko tsy manana le offre senior fa ndry ilay miasa mafy be, mamono tena, mandoa impô, mandony rehetrarehetra mba hiassurena ny retraitin'ireo olona zoky olona ety a France. Dia zay ny adidindry tsy tandritsosy atondry amin'ny fiainandry. Dia eo koa ndry ilay tonga saina hoe niranoenondry tamin'ny 30 taona lasa zay dia efa manomboka mikalony fahiny. Marina fa no resaka droit d'auteur eto amin'ny tambazotra Facebook dia tsy maintsy nitotosaiko ambava avokoa ireo hira rehetra anaovantsika souvenir amin'ny tioronantsara ity misaotra tompo. Raha mise tatanta de mistila olala mazaka sy mpampianatry vila olala raha mise tatanta sady namoaka tsy menatre sokatra ny fonteny. Ny rimo zany dia tantarana mpampianatra iray a miaraka amina mpianany izay tsy ampitoana zany hoe sady détournement du mineur no harcèlement sexuel le izy a fa isika rehetra moa zany dia tsy raranotony fa dia miarana didita amin'ilay irin daholy a zay paparara bom paparara bom paparara bom paparara go manao zay ye milanao ye matinao zao ny enty maiky aminao bale iae somaniane bale iae maresaka bale popoka ti zanakiny tena enjany izy e le tompony ty tanty zanakiny tena adiky le fa ny sakra ho atsika ety taona ohatraohatra tao ajody natsanga Josefa sy Mario raha nanakara-panondro an'izy e de misy soratra hoe Kristy de amin'ny tsivetsona zany kalony fahiny taloha zany a de ho avy aty a Frantsa aty a Paris nitarika Samuel amin'ny 25 volana oktobra zao a nao seho ao amin'ny Folie Bergère otrony ny artista hafa koa toy ny Jojob sy Marie ny varavarana de sokatra manomboka amin'ny 7 de ny fividianana ny tapakila de misy roa ao ambony ao a fa anareo mividy izany a de tongava maro mamety tsivetsona zany hiry zany tamin'izany fotoana zany mampatsipatanora tady du koa nefa fa mbola misy an'reto iry reto any hoenontsika 30 taona lasa zay Che Guevara playa Che Guevara bonita Che Guevara tsara tsara somaro Che Guevara playa Che Guevara bonita Che Guevara tsara tsara somaro Che Guevara Nengania wede Nengania wapa Nengania wo Nengania wo Nengania wede Nengania wapa Nengania wo Eva Burka mami